Miondrika am-panajana eo anatrehan'ireo maty. 49, 72, 91, 2002, 2009. Vahoaka malagasy tsy mandadiarina ny voaresaka. Aoka samy angila tsofina dia ny am-po apetraka. Tsy tsapantsika ve fa tsika foana ny sorona? Misy tsy fetezana kely dia fandao indray loha hitolona. Namakiana magazay ny firaisankina-bokin'olona. Firifiry gasy mpamadika misolelaka etsy dia dobon-dramandria Gasikara nanomboka 47. Nahazo fahaleovantena hono taona 60. Tsy mandroso fa membotra hatreto aloha toa tanam-polo. Misy lamina tsy mety 72. Tsy milamina ny tanàna feno ankizy ny arabe. Dia mbola ramandriaka koa io 13 mai. Nanomboka grevy ny mpianatra teny Ankatso teny nihetsika. Dia maromaro naratra nodimandry hatramin'ny Modeste tapany voalohany. Aza mbola mety ho kofona mbola be ny toy aleo atongilano ny sofina. Ramandriaka mameno ny tanàny e, fa irato ny masonao any akany e. Tsy atodika ampandrimo zava-misy iny fa za tsy tokany ankehitriny. Fa na ny lasa na ny ho avy na ny anio dia toa tsapanay sahady fa tsy adino. Ramandriaka. Gasikara ekeko ianao fa kanto nefa ozona mahazo anao io. Hitodika kely indray, 10 aogositra 19, mila mihetsika fa noana tsy misakafo ny ankizy. Be dia be noana hono na zanaka na reny, dia mbola ramandriaka koa ne teny Atsimondrano teny. Vahoaka foana ny lasibatra fa ny goavana tsy maty, tsy mety volomaso akory ohatran'ny hoe faly amam-paty. Kely saina ve ny vahoaka sa hoe tohatra fiakarana? Matimaty foana atao sorona hiakarana, namerina natakarana lasibatra avokoa. Matimaty foana ohatran'ny hoe mamono akoho. Be dia be ny tiako ambara fa fenofeno be ny fo. Miala satroko amin'ireo maty aman-dohalika amin'ny fo. Ramandriaka mameno ny tanàny e, fa irato ny masonao any akany e. Tsy atodika ampandrimo zava-misy iny fa za tsy tokany ankehitriny. Fa na ny lasa na ny ho avy na ny anio dia toa tsapanay sahady fa tsy adino. Ramandriaka. Gasikara ekeko ianao fa kanto nefa ozona mahazo anao io. Ramandriaka foana ny eto raha misy mila fanjakana dia victime foana zay tratra eo amin'ny fitondrana. Mitondra mantsy ny resaka mila fantatra avokoa. Mbola ramandriaka koa teto 2002. Misy tsy manaiky miala, misy te hiakatry ny ville. Dia fairano Antananarivo fa misy barasy Brickaville. Potik'ilay Gasikara tao aorianan'izay, lasibatra zay taraiky hatramin'ny vilahany aza may. Anjaranao ny mandinika ny 26 janoary, dia tsy afaka andohan'ny gasy koa le 7 febroary. Tsy maty an-tsain'ireny, tsy maty andoha reny raha ohatra gasy honina teto mahita an'le Ambotsirohatra. Tsy hita pesipesenina fa ramandriaka koa ny tao. Tsy haiko aloha na le taloha ny diso na le filoha amin'izao. Zay ny zava-misy dia mitantara fanare. 29 martsa, 7 febroary, 13 mai. Ramandriaka mameno ny tanàny e, fa irato ny masonao any akany e. Tsy atodika ampandrimo zava-misy iny fa za tsy tokany ankehitriny. Fa na ny lasa na ny ho avy na ny anio dia toa tsapanay sahady fa tsy adino. Ramandriaka. Gasikara ekeko ianao fa kanto nefa ozona mahazo anao io. Ramandriaka mameno ny tanàny e, fa irato ny masonao any akany e. Tsy atodika ampandrimo zava-misy iny fa za tsy tokany ankehitriny. Fa na ny lasa na ny ho avy na ny anio dia toa tsapanay sahady fa tsy adino. Ramandriaka. Gasikara ekeko ianao fa kanto nefa ozona mahazo anao io.